azy a voalohany aloha mahagaga satria nataontsika zany le dinika ny arahana niaraka tamin'ny troika sadaiky tamin'ny rinany lasy iny ary niaranany losonia ny feuille de route dikan'izany a tapitra teo aloha zany a teteza mita zay nentindrajoelona teo fa manomboko zao zany a manomboka tamin'iny nanaovana soniny de manompo eo zany a teteza mita tena izy dikan'izany a rava tanteraka zany ravita rehetrarehetra nisy teo fa am'izao fotoana zao zany atsika hiditra amin'ny fametrahana indray a ny rafitra vaovao iarahana le nanao sonia miaraka de ny vato teny amin'ny paoandoro ka eo anatrehan'izany ny somarina gagane aloha de vao mainka ndray hitrikitsiny hitondra filaminana ve zay hitondra fitoniana ara-politika ve satria tokony hiditra amin'izany tsika raha araka ny fahitana hoe le fanaovana soniny ny feuille de route zay ny arahana teny amin'ny paoandoro tokony miditra eo a manomboka eo misy ny fitoniana ny gadra zay fa migadra any ary tokony avoaka ary anisany voatsipika ao anatin'ny feuille de route le izy le hoe fandaminana ny fitoniana mba hipetrahany ny tena filaminana eto an-tany eto amin'ny tany sy ny fanjakana mba hahafahany sehitra resiny pirenena manampy ireny zavatra ireny fahitako anazy a ohatra filamboatsiary ary tahotra manokana an'ny président Marigravalomana zavatra tsikaritra anayny tsy atao matetra le izy fa fomba fiady daolo regny fa aminay tsy ataony matetra satria raha mijery atsika am'le fanaovany aniny fitsarana ny président Marigravalomana tamin'ny fotoana andro iny voalohany aloha fitsarana mahefa ve ny tsara tamin'iny mazava ho azy ny valiny a tsy manana fahefana hitsana filoham-pirenena zay mbola izy any ampirinasatra am'izao tsy azo atao mihitsy zany satria mbola izy ny filoham-pirenena ikeny zao tontolo zao tsy azo atao fitsarana ohatranyiny tsara anazy fa misy fitsarana tokony mahazo ny tsara anazy a raha ohatra ka atao le fitsarana zay ro ary faharoa manaraka an'izay le olona namoaka le taratasy ny ampitapita am' resaka hoe didy fampisaborana zay raha tonga eto izy mazava ho azy any e tokony efa tsy afaka anao an'izany izy satria rava ile gouvernementa raha vao vita sonina ary ny zava-misy koa le ministra nampanao an'iny ministra teny amin'ny trezmeny e mazava ho azy tsy maintsy misy fiandaniana izy raha nanao iny zavatra iny fa manomboko zao a le mipetraka eo ny tokony afantatra hoe zao ny tokony atao zany ny lalana tokony arahana fa tsy ministra zay teny amin'ny trezme ka aminay tsy magaga iny ary tsy ataonay mataitra fa ny zavatra itokinay efa vita soniny tsy maintsy iarahana mametraka ny zavatra rehetra tsy maintsy iarahana mijery ny vaaolana ivoantsika amin'ny grizy amin'izay fa tsy hoe safosafoana hafa ny tenenina aty zavatra hafa ny atao reny ka mihiny sy matoko zay fa i président Marigravalomanana na eo ary iny a tsy maintsy ho avy izy tsy maintsy ho detso izy a fa ny fandaminana ary zay matoky tanteraka reo fikambana miresapirenena indrindra ny troika zay nahitany ny vaaolana ivoantsika iny a tsy petrapotsiny koa eo fa ndray andraikitra tandrefianany mba hahatonga le reny zavatra tapakatsika ry mba ho tanteraka ny fanatanterahana azy eto amin'ny tany sy ny fanjakana.